Inona vaovao? Tsy misy, manao fahasalamana, inona vaovao any aminareo? Tsy misy, fa manao hoatry Josefana. Sampasak'indry ny fofom-badindry. Marina ve? Izay aloha ty fa mbola maika mandrafony izay. Eno a. Malahono Marie. Salama tsara, renao manahoana, inona Salama vaovao? tsara, tsy misy fa mbola andeha asa zao fa mandalo anao raha riva e. Mastoa, hariva indray mihoatra. Eny a. Soafina ny tompo mombanao voatay samy vehivavy ianao. Inona no tian'izany fiaraha-tamin'izany? Aza matahotra ry Maria fa efa naninta fitsitarin'Andriamanitra ianao. Indro hitoejaza ianao ka hiteraka zazalahy ary ny anarany dia ataonao hoe Jesoa. Izy ho lehibe ka atao hoe zanaky ny avo indrindra ary Jehovah-Andriamanitra nome azy ny seza fiandrianan'i Davida rainy ary anjaka amin'ny taranak'i Jakoba mandrakizay izy ary ho fanjakany tsy hanapahataperana. Ahoana no atanteraka izany fa tsy manalalahy aho? Ny fanahy masina ho tonga ao aminao ary isery ny avo indrindra hanaloka anao. Ho an'ny masina izay ateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Intsiny ankizy vavy ny tompo, ao koa tonga amiko araka ny teninao. Ohatrany hoe niova be izany ianao Ny vahoa? fa maninona ianao e? Josefa, tena tiako ianao. Marina ve izany e? Ary ianao ve tsy atony taloha? Efa matahotra sao dia niova ianao. Josefa, misy vaovao goavana be tiako lazaina anao, nefa matahotra ihany aho nilaza azy aminao. Lazao aho fa efa vonaniana anao koa ange aho e. Josefa, be voka? Gaga amin'izany a? Ahoana ny ahatanteran'izany? Eny meo fotoana kely aloha andinihako an'izany. Eny ary, tsy maninona ka. Tena kely aloha fa sady miasa ny saiko. Ataoko ahoana ry Maria? Apetrako mangingina izy ka tena izay no ataoko. Ry Josefa,
izy zany ry josefa zanaky davida eny tompoko iza moa ianao ry josefa zanaky davida aza matahotra mipakatramon mariva atinao fa ny zaza ao akibony dia avy amin'ny fanamasina marina ve zany eny ry josefa hiteraka zazalahy izy ary ny anarany ataonao hoe jesosy fa izy mamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany tena marina ve zany ahoana ny amarina an'izany adinao angaky josefa ny nampilazain'ny tompony mpaminany hoe indro ny firijiny hitoejaza ka hiteraka zazalahy ary ny anarany ataon'ny olona hoe Imanoela tena anjely ary ve iny teo sa nanino fotsiny aho tena ho tanteraka zany le teny mpaminany tena ho any amin'ny Maria zany mbo ampiakariko valy Savila antratra. Rivaoka eloy amoaka didy ny mpanjaka Kaisara. Idina ny vahoaka rehetra ao fanjakany apôstôly Kaisara. Isoratra anarana any amin'ny tanàna ny aviany avy. Maria araka ny didina voakany Kaisara dia tsy maintsy misoratra anarana any Betlehema isika fa any ny tanàna ny aviany raiko josefa zaho anefa teraka sady lavitra dia lavitra sa Betlehema zany fantatro zany fa raha mandeha zao isika dia afaka tonga any afaka 5 andro dia ahoana raha teraka eny an-dala fa fahasoavan'Andriamanitra no nahabevokanao toy izao ombantsika foana izy fa aza manahy ianao e eny marina zany omana ary ny hitantsika fa anainga rapitso isika e Ay, satroko ny andrainao fa saingy efa fendolo ny tranom-bahiny ataoko a misy tranomby zay atsy ambadika atsy raha mety loha anio mandrapa tena lany aiky aro Maria fa tsy mahita hevitra antsony fa arak'ilay tenyolona tatsy dia atsy amin'ity tranomby itsy no toerana afaka andritsika ny alina josefa tena maharika ny kibo misy toerana afaka andritsika ny alina
eny aby sady zaho fa marafo be miteraka no alina. Ao any.